Satria misy mikoa zao hoe miasa be hono zareo, tsy afaka manao Facebook mihitsy, de manino Koto no afaka? Ka resaka gestion fotoana io e. Samy miasa daholo, fa misy koa miasa any amin'ny laboratoire angamba, manapatapaka hena, de tsy afaka manao Facebook mihitsy. Aa ilay teniko teo hoe niditra tamy 2 de tamy maraina zany, fo maraina amy 7 sasany, de afaka ina moa zany, nanao vidéo kely, publication kely, fa tsy hoe de inona koa moa zany. La clé ny tomobile. Nany zareo nagnontena fa ny olona indray azoko sa tsara karaha tonton Suisse fa lasa vilika. Inona moa zany le fanontaniana zany? Matetika tsy de hoe fanenjerana ohatry zany, fa mba curieux le olona hoe ahoana moa ny ahafahan'le ry manao Facebook matetika io a. Fa miasa ohatran'ny olona rehetrarehetra ihany, fa arakaraky le asa koa e, libre kokoa. De zao asiako labiera kely, asiako labiera kely. Alohan'ny andehanana ody tsinitsininy nareo. Zay le fandeha tsara karama moa zy rindra. Asa aloha ahoana le tsara karama, fa anaty liste ny invité Macron ny anarany Rajoelina, fa ianareo no mandainga. Fa ianao ve ry Sofia, ianao no nandefa le lien teo sa anao tsy mamaky teny? Anatin'ny inona moa zany misy président africain misy amanjatony a, de anaty liste izy, fa tsy manana inona moa zany, fa tsy lazainy hoe manana entretien manokana amin'ny Macron. Zay nge no publication ny Rajoelina ao e, hoa izy misy fihaonana manokana amin'ny Macron. Laingany zany. Hitanao iny ny programme ny publieko teo, ny programme ny iza moa sy Élysée a, Macron ny 25 androany sy rapitso. De rapitso misy réception a, Macron mivady no mandray an'ireo tovena rehetrarehetra ireo, fa tsisy privilège ny Andry Rajoelina mihitsy hoe izy rery manana tête à tête amin'ny Macron. De le izy koa ve de inona moa zany, tsy maintsy geste avy eo hoe invité ny Macron na iresaka amin'ny Macron? Enao président lafy pays anao, de maninona ianao no ina moa zany ny voatery tsy maintsy andainga anao, voatery tsy maintsy hitena any amy gasy hoe zay nge invité ny Macron e? Fa Macron no isa par rapport io a, samy président na pays anakiray maleo tena. De maninona ianao no migeste sy mipoera sy mandainga hoe za invité ny Macron? Zay nge tsy normal e. Misy ina moa zany, normalement de égal égal, samy président, samy maleo tena, samy manamaizy anazy, fa tsy ela en tant que président ve la no igeste manao aloha zany ny invité ny lery, za manana tête à tête amy lery, nefa ohatra nitovy ana rehetrarehetra, président africain rehetrarehetra zay zanatany invité ny Macron dolo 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 dolo, miaraka eo dolo rehetrarehetra? Fa nga izy président zay zao marina be teneniny any zay. Ndraso e, ndraso ataoko eto, fa laza voatery mondrika amy resaka. Inona ny antony andianganao hoe invité manokana? Mahatsiaro tena inférieur ange ianao zany e, mahatsiaro tena ambany ianao, mahatsiaro tena hoe inona moa zany, raha mba sendra mba invité ny manokana de ohatrany hoe manana privilège, tsy haiko inona. Ah, zany kosa tsy normal e. Iza moa no mila amin'ny Macron sy i Andry Rajoelina? I Macron nge mila ny Andry Rajoelina amin'ny arena be ao Madagasikara io e. La France, jerenareo, la France tsy manana mine d'or, nefa jereo ny réserve d'or ny la France, firy tonne ny or ny la France. Avy aiza zany le or reo? Ka tsy avy amin'ny président africain rehetra draba reo, président africain tsy misaina reo. Ka zay le izy, ry Sophie miady hoe fa inona moa zany? Ok, raha ohatra invité ohatrany rehetra anaty liste izy zany, sarotra be koa manko ny anao hoe Sofiandra tsy invité manokana fa tea amono lolo amin'ny resaka Îles Éparses izy, zay mihitsy. Ah, raha labiera indray aloha ry aina, zany THB zany tena tsisy raisiny zany raha mihoatra amin'ny labiera ty a. Manontany nareo amin'ny zareo belge no tena mahay labiera, ny zareo allemand, ny Bayern iny a, ny autrichienne, suisse a. Fa raha hoe zay labiera THB zany aloha zéro zany e. Fahazarana koa io e. Fahazarana koa ohatrany hoe ny any La Réunion efa zatra ny la dodo, le bourbon, tsy mamely mihitsy iny fa iny mahazatra an-zareo de zay. Fa raha tena labiera itony misy inona moa zany malt, misy houblon, henonao tsara ny tsirony, Black Label koa tsara. Androany hariva dia efa miandry 500 chef d'état tête de couronne au Louvre, k'izay ko. Ny olona rehetra samy invité, ka raha ohatra kosa nge, raha ohatra ka hoe atao ny liste ny 500 chef d'état ohatra nytenen'ny boutique ranomanitra io a, ka le re tsy ao a, zany kosa aloha tena incident diplomatique zany e, incident diplomatique zany hoe persona non grata. Fa io a, na tsy revenao ara le olona de amin'ny fanajana, fifanajana fotsiny hoe politiquement correct, de ataon'ny la liste ny invité izy, fa tsy midika mihitsy zany hoe revenao le olona. Fa ny rehetrarehetra ny anaka, raha ohatra ka tsy atao anatin'ny liste ao izy a, de tonga de déclaration de guerre zay, na tsy hampiova ny route nationale ao tsara. Mampiova ny route nationale zany ry aban, mampiova zavatra zany raha ohatra tsy invité lery. Hatramin'ny navoafidiny Andry Rajoelina, tsisy mihitsy hoe manko loatra tsy tonga tamin'ny investiture ohatra zany ein. Tamin'ny investiture any tamin'ny 2018, 2019 a, nisy ancien chef d'état tany, Sarkozy. Tamin'ity taratasy kely fotsiny nalefany de secrétaire d'état maintolotry nalefany tany. Dikan'izany zany a, tsy mankasitraka ny fahalaniny Andry Rajoelina izy, mazava be zany. De mampiova zavatra zany rehefa ohatra hoe Macron tsy mireviny Andry Rajoelina, mampiova zavatra zany aban be de be ny zavatra entiny zany, be de be, fa tsy vita azavaina eto. Bonsoir Jocelyne, tsy vita azavaina eto zany. Bon, aleoko magnino tsô de tsy ho lasa somaro eto zarasorakoto. Bon, andeha hody aloha fa da tsy vita androany kabariny. Ohatra mivoaka ohatr'izao tsara aloha rehefa mivoaka ohatr'izao. Mbola tsara olo jiaby ozy Naresy Alphonse. Ha elaela i Naresy Alphonse zay tsy. Zay aloha e, surasura daholo.